Izay izany ny zavatra misy hoe raha sanatria indray ny olona niaraka teo anivon'ny firaisankina no andeha hifandona hevitra, zava-doza, modely izay. Eny e, ataontsika hoe tsy mbola miady an-trano fa misy hevitra tsy mitovy izany an, satria misy an'izay. Kosa aloha niala tao anatin'ilay firaisankina. Iny ngamba normal satria vita anie ilay fanoherana e. 16 taona hozy aho teo ny fanoherana. Rehefa tonga izany hoe rava ilay fanjakana teo an, Dia normal. Misy mieritreritra manko hoe mangalatra départ ve ny tim? Non, ny tim antoko politika ara-dalàna, tsy plateforme ohatran'ny IRMAR, manana rafitra hatrany ifotony any amin'ny commune, hatraty amin'ny ataontsika hoe région. Teo fitondrany Hery sy voaongan'i Ravalomanana ny tim zany. Teo fitondrany Andry Rajoely sy voaongan'ny tim zany. Ity fitondrana ity zany ny vahoaka nisangana zany nampian'ny maramila. Tokony saotran'Andriamanitra zany ny tim. Fototra mbo tsy mipetraka tsara le fototra sahala amin'ny any amin'ny honahona. Ndraso aloha, honahona a! Nahona vao nany fototra anie mba honahona ty e! Mba tokony harafitra tsara ty, mipetraka tsara zay vao anao zany vao mihazakazaka amin'ny. Tsy tokony hiala tamin'ny firaisankina zany zareo. Tsy hoe zay fa tokony sy dia tokony hisy tsikeran'ny fikambanana. Mitovy hevitra amin'ny frérot zany. Fa ny ahy zany hoe avy dia mihazakazaka ambosy trano izy zany, ny olo mbola manao fototra hoe Tsika tsy hoe nandalo honahona. Ka parti politique ara-dalàna izy honorable. Non, azo atao zany zoky be fa zao. Afaka manao redynamisation ny parti. Azo atao zany fa zao. Tsika anie tsy maintsy hiafaran'ny élection e. Tsy maintsy hiafaran'ny élection tsika. Za tsy contre ny teninao fa tsy resy lahatra fotsiny. Azo mahazo manao an'izay izy an, fa tsy tokony hanao fitsikerana be fahatany an'le président avy dia miteny hoe gasy angaha président nga niteny tamin'ny fotoan'andro hoe izahay resaka filoham-pirenena.